Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ho voatahy sady mbola hiahy ny hafa ianao olon'i Kristy. Na mosarena aza ny manodidina, eo aminao tsy izany satria miahy anao olony ny Tompo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faha 41 andininy faha 54 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary nisy mosary tany amin'ny tany rehetra, nefa eran'ny tany Egypta rehetra dia mbola nisy hanina ihany. Ary avy eo aminao no hitahiana ny manodidina rehetra, araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faha 41 andininy faha 56 sy 57 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary ny mosary dia tany amin'ny tany rehetra. Ary Josefa namono trano fitehirizam-bary ka nivaro-bary tamin'ny Egyptiana, ary ny tany rehetra nankany Egypta ho any amin'i Josefa mba hividy vary, fa efa mafy ny mosary tany amin'ny tany rehetra. Miomàna ry Malagasy, mahaiza mitantana fa hiahy ny manodidina isika. Mivavaka isika. Ray ô, mino izahay fa efa firenena voataha ao Aminao ary hiomana ny hiahy manodidina anay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!